Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 29 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 30 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Entanina ny mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ary onjabe ny ranomasina, Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. Ho avy atsimo andrefana kosa izany ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny rivotra ny manakaiky an'i Taolagnaro ny takariva. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,4 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hisy oram-baratra. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kaboa, anoram-baratra. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Morondava. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, andinina ny 1,5 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Morondava. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy orana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra.